Izany feona sodina maneno izany? Ary iza no nitsoka azy? Hum, mandrotsirotsy mangoly ny fanahiko. Tena kanto loatra miampy ny fisasasasan'ny onja malefaka rahavahan'ity fenomanana. Tena ankafiziko loatra ny hatsaranao ry Gasikara mamiko a. Dia volana ny andro moa. Jereo anie ireto mpifankatia eny amorom-pasika misangisangy ny sasany e. Retsy koa mifampondakondana eo an-tratran'ny olon-tiany. Azo toa nijanona. Izaho koa saiky resy tory teto an-davarangana teto ka aleo miditra any an-trano amin'izay matory ka. Oviana ary ialahy ry Tody vao mba hamihina ny olon-tian'lah ohatran'izao a? Sady mba miaraka mankafy ny natiora amin'izay. Eh, lasa lavitra koa ny eritreritro ka. Aleo matory amin'izay fa tsy. Oay, hay vao amin'ny 4 maraina izao. Fa toa misy sodina maneno sahady izany nefa vao maraina be izao. Mandreraka koa izany olona izany ka. Aleo jereko mihitsy dia teneniko ka. Tapaka hatramin'ny torimasoko mazona a. Tena miaraka misaotra an'Andriamanitra amin'ireto zavaboary ireto aho zako. Izany ny feom-borona misioka, ny onja midoboka manao beso ary ny fikoritsan'ny ravina maitso sy eranan-drivotra. Tena kanto e. Eh oh! O rangahy ty a! Tena vao maraina loatra ity ianao mampaneno an'iny zavatra iny ka! Tena taitra tamin'ny torimasoko mihitsy aho. Oadray marina! Ary toa tsy henony akory ny teniko. Ha! Manao izay hahatezitra ahy mihitsy izany raolona ka! Aleo hiakarako eto amin'ny lavarangana eto mihitsy hitenenako azy fa mahasosotra mihitsy. Oay! Maty aho! Ah, saika tsy voatanako ianao ry madama. Mialà ianao e! Noho ianao ihany ny antony nampianjera ahy teo. Ato an-tranoko ange ianao ry madama no miditra e! Ka toa inoa indray no may vava an? Vao maraina loatra rangahy ity ny fitsofanao sodina ka nanaitra ahy mihitsy aho. Sady amin'izay ianao antsoina tsy maheno mihitsy. Izany ny antony niakarako teto fa manelingelina be. Ny olona tokony mbola hatory tairinao fotsiny. Ary avotsory ny tanako! Dia tapitra ny teninao an? Izaho mbola tsy madama izany ary aza tazominao aho. Ka raha izao moa ianao niantsoako polisy dia lazaiko fa nangalatra tato an-tranoko ry mademoiselle dia ahoana an? Ao ianao andehanako ka! Ka zay ary e! Sao dia ianao manakorontana vao maraina no tokony hiantsoako polisy? Ka tsy mianiany aminao aho fa hiantso polisy ary tsarovy fa ato an-tranoko anie ianao e! Miala tsiny e! Ary avelao aho handeha ka! Ary tsara tarehy anie izany vehivavy izany e! Hay malala matahotra ohatr'izany ihany e! Avelao re handeha tompoko ô! Mifona re e! Aa, iza ny anaranao? Dia iza koa no naniraka anao hiditra ato an-tranoko ato? Valio haingana aho! Ary toa tsy miteny ianao, haingana hoa manontany anao anie aho e! Ka. Oadray! Ary toa mitomany, valio haingana aho e! Nesy no anarako, ary tsy nisy naniraka izany aho nankaty aminao fa. Ny feon-tsodinao no nanaitra ahy tamin'ny torimasoko ka nahatezitra ahy. Hay an! Hay! Marary ny tanako fa avotsoriko a! Kay! Toa ohatran'ny mampalahelo be ity tovovavy ity e! Aa! Aleo izy alefa mandeha any ka! Ohatran'ny hoe izay aho vao nahita anao teto an! Vahiny eto nga ianao an? Ary toa mba nalefaka. Ie, vahiny aty Mahajanga aho. Fa any Mahasolo no tena mipetraka ary tany Antananarivo no nianatra. Ay, aa. Hiasa no andehanako aty ary vao omaly aho no tonga teto. Itsy ny trano misy ahy. An? Ary ohatran'ny tranon-dry Noro nge no ipetrahanao izany e? Ka cousine-ko anie Noro e! Ay! Ao amin-dry zareo aho no manofa fa i Ramahalala no fahasarotan'ny fitadiavana trano eto Mahajangako. Ary avelao aho ramose handeha hody ah. Dia mbola mamerina ny fialantsiny aminao ihany fa tsy fanahy aniko ny niakatra ny lavaranganao teo. Eny e. Ho avototro ny tananao fa tsy mahazo mihetsika eto ianao a! Fa ahoana kosa? Zao e! Ao aloha fafako ny ranomasina ao dia avia eto akaikiko eto. Hitanao? Jereo ry am-paravodilanitra ery ary ankafizo miaraka amin'ny natiora ny feon'ny zavaboary sy ny fiposahan'ny masoandro. Mahafinaritra be izany. Tsy nampoiziko. Tsy izany manko fa efa fahazarako ny mitsoka sodina rehefa maraina ohatran'izao e. Midera an'Ary miaraka amin'ny zavaboary aho. Moa misaotra azy fa nomeny maraina vaovao e. Henoy anie ny vorona misioka e. Dia henoy koa ny fidoboky ny onja. Ary henonao koa izany rivotra malefaka mampihetsika ny ravina maitso izany e. Ary toa najanonao sahady? Nefa dia natezitra anao. Za anefa mahita fa tena nankafy be nge ianao teo e! Tiako ka! Naheno ohatran'izany aho omaly teo am-pibanjinana ny volana. Saiky resy tory aho. Tena miala tsiny. Aa, tsy misy tsininao izany ka! Za no miala tsiny nanelingelina anao vao maraina e! Dia afaka mandeha amin'izay ianao fa misaotra anao nihaino ahy. Ie. Iza moa no anaranao raha tsy mahadiso? Oay, azafady tokoa fa tena tsy nahalala fomba aho e! Tody ny anarako. Ah, faly mahafantatra anao. Ilaozako aloha ary ianao e. Aa, aza mbola mandeha aloha ka. Ao ianao ka. Aleo aho handeha ka. Fa iza indray iny tovovavy nohadalan'lah vao maraina teo iny ry Tody a? Aa, olona manofa trano etsy amin-dRonoro iny e. Toa mitady ho babony sahady izany anadahako izany a. Toa mba mahafinaritra ahy izy iny. Maninona hozy elah? Aa ka aa, tsy miteny aho. Ay, Mikasa ny hiakatra any Antananarivo aho hamangy an'i Neny ato ho ato fa malahelo azy aho izany sady mba miaraka manao fety aminy ihany koa e. Ay, aa tena mety izany akia. Za moa ity tsy mba afaka mankany akory ko. Fa dia lazao Neny hoe sahirana amin'ny fianarana izy dia tsy afaka e. Dia hitan-dry koa. Mba hitondray vola any akia fa efa tena manify ny vatsintsika ao a. Aa, zay fa aleo ary aloha handeha hiantsena ka. Atoandro eto ihany ny andro. Nesy a! Nesy ô! Adray, fa lasa aiza vao maraina ary kala an'i Neny? Misy miantso azy izany. Fa angaha moa miasa androany sahady kala Nesy no tsy ato an-tranony e? Hum. Aleo aloha antsoiko ihany sao dia mbola matory. Sady raha niasa izy dia mety mihidy ny tranony. Aleo hoe tsikilovina. Nesy a! Ho avy akia! Fa ilaozan'i kala taiza ary e? Ondry! Ary toa mbola manao akanjo mandry? Hay ve Noro e? Ie. Ka nisy olona nanome fahatezerana ahy vao maraina akia. Aiza ve akia ka amin'ny 4 maraina izy dia efa mitsoka sodina. Taitra mihitsy aho ka nalehako tany. Fa loza anie akia e! Fa nisy inona e? Saiky nianjera nihanika ny lavarangany. Soa fa nitatazany fa raha tsy izany angamba dia zava-doza hozy izy ndry e! Ko raha ny lazainy fa mpangalatra ity ndry dia ahoana ka? Tena izay mihitsy ange akia ny lazainy e! Manaonao foana. Mpangalatra tokoa ny ahy ary tsy nahavelany raha tsy nihaino ny feon-tsodina. Loza ange akia izany e! Dia tody ve aloha ilay olona e? Iny ihany manko izao no malaza mahay mitsoka sodina eto an-tanàna eto manko. Ie, izy indrindra. Tena nankafiziko kely ilay izy saingy ilay izy manelingelina ahy vao maraina no tsy tantiko a. Fa inona aloha no nitadiavan-dry ahy vao maraina io e? Ee, hanatitra an'ity sakafo maraina ity aho e. Nenitoa no nikarakara an'io. Ah, misaotra akia. Sady tiako be izy izany. Vao mijery azy fotsiny aho dia milendalenda ery. Izany? Fa izao kia, mba mandalova hono ndry any amin'ny nenitoa rehefa malalaka sy tsy misy atao iny. Ndry ve akia mba afaka miaraka amiko ratoandro mba hijery tanàna sy hanoro ny zavatra mampalaza an'i Mahajanga? Eh, eny e, mety izany e. Mety tonga dia hoentiko miaraka amintsika Nina. Fa inona moa akia izany ny asan-dry ity raha tsy mahadiso a? Mitondra mpizaha tany eto. Izay no asako aty nefa mbola tsy mahay tsara ny tanàna eto akia izaho dia. Izay ny antony ilako ny fanampian-dry a. Hay ve, aa, tsy maninona izany e. Fa rehefa tonga any Antananarivo kosa dia mba ho entin-dry mijery ny mampalaza any ihany koa a. Eny akia. Aa, zaika izany fa dia rariva a. Manahoana nareo dahandry tsika? Mandeha tsara ny fianarana any? Tena malahelo an'i Toda aho izany fa naninona no tsy niaraka taminao izy anaka? Ka mbola sahirana mianatra izy ry Neny fa misy fananina azahoana vatsim-pianarana mankany ivelany izay nataony a! Hay kosa! Sady raha niaraka mankaty anie izahay dahy dia lany amin'ny saran-dalana indray ny vatsy e! Aa fa za be fanahy iny Neny fa salama tsara izy ry Neny a! Hay! Tsara izany anaka ô! Hum, ka tsy mangina irery ato izany ianao? Maninona anefa raha mba miaraka aminay any Mahajanga Neny e? Hum, eto anie ny fivelomantsika e! Ary tsy foko ity toerana ity fa eh, teto no nandaozan-drainareo antsika telo mianaka e! Aha, eo indray Neny dia hamoa fitamandry eo. Aoka izay ga, sady efa sambatra izy izao any an-danitra any ry Neny a! Eh, raha mbola teto izao izy a, dia tsy niafiafy ohatr'izao nareo dahy. Hum, Neny ish. Ah, aoka moa izay ka. Tsy mba mahafaly an'i Neny angaha ny mahita mamangy an'i Neny aty? Hay e, mahafaly ahy ka. Sh, mahatsiaro ny rainareo fotsiny re ahy e. Ah, ndao tsika sy Neny mba hiaraka hivoaka hiantsena any e. Hum, efa fantatro ny toetran-dry rehefa hiaraka amiko any a. Hidongidongy zavatra indray izao ianao io. Ka mba manararaotra nefa aty mora zavatra e. Sady izany e ry Neny ka rafakapitsy dia mody indray e. Hiaraka hifety amin'i Neny fotsiny no hahatongavako aty. Hay e, eny e, misaotra ny fitiavana anako. Nesy hono ny anarany. Mahafatifaty ahy izy iny ny tena marina e. Tsy haiko fa satriko foana eo akaikiny. Vao noteromiko koa moa izy dia natahotra ahy tamin'iny ko. Dia nangano ahy ity hitomany. Nofafako ny ranomasina avy eo dia tiako ho finina mafy izy. Tena babony ahy. Oay! Aa, variana teto koa aho marina. Aa, aleo amin'izay ndeha hianatra fa sao tara eto. Ay! Fa inona ary ity tsy mijery ity? Jereo raha tsy very daholo ny zavatra nentiko tety an-tanako. Oay, azafady madama kely a! Tena miala tsiny marina e! Tsy vitan'ny azafady nge io rangahy ty e! Hatramin'ny akanjoko aza lena daholo. Tena miala tsiny re fa efa tara koa dia tsy nijery e! Tena azafady indrindra. Tsy miraharaha an'izay fahataranao any aho fa ity sakafoko narianao no mampalahelo ahy. Aa, ka inona ary ny tianao hataoko e? O rangahy ty a! Toa ianao indray nge no avavy e! Raofy io dia sasao. Zavatra efa maloto be io ve mbola hohanina ihany ry madama kely a! Mankarary anie io e! Oay! Tsy hitoto ve moa ianao? A? Hay ve nesy ity may vava be ity e! Efa tamin'ilay indray maraina iny ianao no manelingelina ny torimasoko. Izao indray dia narianao ny zavatro sady tena tiako. Izaho kosa aloha tsy mahaverina any an-tsena andeha hividy intsony e! Humm, miala tsiny re ry Nesy a! Aleo aloha andeha hianatra dia avy any aho mitondra ho anao ny solony e! Mahasosotra ahy ianao ka! Aa, aza sosotra moa akia! Mba ahy e! Raha hitazotazona izany raolona a! Tena nafotsy ny tanako dia lasa izy. Lasa tsy nitodika intsony. Aa, aleo koa aho andeha fa tara ka! Mandreraka ahy mihitsy ilay todinika. Izao ny olona tsy afaka mihinana mokonazy indray. Ohatray? Ary toa miteny reraka ity ndry a! Fa misy inona e? Ary atao inona ity koveta tsy misy n'inon'inona ity? Hein? Sady toa lena be ny akanjon-dry. Mbola le toditody ihany ky no anton'izao a! Oadray! Fa misy inona ry kala a? Hitan-dry? Nandeha nanasa mokona azy ho haniko aho dia nidoniny. Dia very ilay izy. Hay, izay izany no mahatonga an'iny kovety iny sy mahalena ny akanjon-dry. Sady amin'izay ve ki lavitra be vao mahita mpivarotra indray? Aa, andao amin'izay ki tsika handeha fa inona ary ity lozana mipetraka ity indray a! Mbola ho azoko aloha ilay tody iny e. Hum, mandehana soloy iny akanjo iny dia izay e. Dia andao amin'izay ka. Maninona? Tena aleo rahampitso indray ka. Tena tsy te hivoaka any indray aho izany. Eny ary ko. Dia handeha aho izany a. Mandehana akia a. Za hiandry an'i Toto fa tsy tsy manaiky aho raha tsy soloina iny. Ary andrasako eto mihitsy izy. Ary marary saina ange kialy izany e. Aa, lasa aloha aho ka. Mandehana ary e. Ary aiza ity cousine? Nga tsy nandeha? Hum, tsy handeha indray hono ki izy a. Manimba programa fotsiny tsy. Aleo ary antsoina le rangahy be e, dia makany tsika. Hum, ka mahakamo koa nge ry kally ity tsy misy mpizaha tany ity e. Zao ve rangahy lasa tsy maintsy manambitamby anti-môla? Aleo fa antsoiko e. Antsoy ry ty a. Allô chérie. Ho avy any letsy zay zao ah dia mba mila vola kely amin'lah zay an. Merci chérie. Ary mifankatia nareo izany a! Tsy maintsy ohatr'izany ny fika ry ty a! Ary andao fa tsy. Eny oa. Dia tsy maintsy mankany amin'ny bazary be ve izany vao mahita an'izany mokona azy izany e? Ohatry ny tsisy mihitsy eto. Manahirana izany raha olona ka. Mahasosotra sady mahafinaritra moa izany. Hum, nefa kamo be any ho any ka. Aleo rangahy tonga dia mody dia izay ataony any e. Hariva sahady ny andro, takariva mena masoandro. Te hakeny an-dranomasina aho izany hijery ny filentehan'ny masoandro ary hiandry ny fiposahan'ny volana. Ohatry ny tadiaviko ilay feon-tsodin'ny dodo izany. Tiako hanako eo an-tsofiko. Dry, ary toa matory am-pitoerana izy e? Taitra be koa aminao. Azafady akia. Sady tsy matory izany aho fa mijery ny filentehan'ny masoandro mody ary Mametsovetso anao mitsoka sodina eto akaikiko dia akipiko ny masoko hankafy ny natiora. Ay! Noho izany tairinao teo dia tsy manaiky aho raha tsy miaraka amiko eto ianao dia mitsoka sodina. Tena miala tsiny akia fa. Tsy afaka miaraka amiko eto ianao fa hamonjy ny olon-tianao. Aa, tsy izany ka, fa. Mandehana e! Mandehana fa tsy maninona. Mba henoy aloha aho fa manjary mahatezitra an-dry ka. Oay! Azafady ary e! Zao e, tena tsy tonga tany amin'ny bazary be akia dia tsy nahazo an'ilay mokonazy ndry. Tena miala tsiny fa tsy adinoko iny fa tsy maintsy hosoloiko amin'ny manaraka e. Dia tsy maintsy mijanona eto ianao izany na tianao na tsy tianao satria ananako trosa. Ah, andraso ary aloha handeha e. Tsy mahazo miala eto ianao. Mbola fotoana fohy no nahalalako anao dia fantatro sahady ny kilemanao. Ouais, azafady. Aa, hanatitra kitapo aho dia haka sodina dia avy eo miverina e. Haingana ary ianao e. Tena tsapany ihany kay fa tsy nety ny nataony dia mipitrapitra fotsiny izy. Aa, zay nge aho dia tonga e. Alefaso ary ilay izy e. Ah, misy miantso ny findainao. Hmm, iza koa ary izany manelingelina izany? Raiso fa mety ny olon-tianao izay e. Ah, za nga moa manana olon-tiana izany e. Fa mety neninay angamba miantso. Lasa e. Nefa ohatran'ny numéro-n'olona tsy fantatro ange izany e. Raiso fa inona ary ity? Allô? Ie, izy indrindra tompoko. Fa misy inona? Accident hoe e? Aa, ndraso fa tamy aho tompoko. Fa misy inona ry Tody a? Iza no accidenté? Ny zandriko hody aty kia. Oay. Zay fa ilaozako aloha ianao fa ho any amin'ny hôpital aho. Andraso fa hiaraka aminao aho. Orinoro a! Tsy maintsy hiaraka amin'ingahy indray nge akia za e, dia andeha ho any Nosy Be zay. Mba mahita tanàna kosa akia ndry amin'izay a! James koa izao avy aty, dia efa namandrika ahy izy. Sady mety mifankahita any izany isika a! Eh, milay izany e! Fa mba jereo akia ilay zanako fa ao mamanay ao izy a! Ndry dia tsy miraharaha an'iny zaza iny mihitsy a! Ka mbola ao ny bebeaniko. Manao ahoana ny mararintsika ato? Ah, efa salama tsara ary Nesy a. Tena misaotra anao. Ny tsara rehefa salama ndry e. Izay no zava-dehibe. Ary nolazainao ve Neny amin'izao mahazo azy izao ry Tody? Aa, tsy te hanaitra an'i Neny aho fa aleo rehefa sitrana ndry dia tenenina moramora ny zava-misy e. Tiako iny goûter an-dry a. Oay, gâteau gâteau be. Tena tiako be fa misaotra ry Nesy a. Tsy misy isaorana akia a. Tena misaotra anao izay ry Nesy a. Mana-namana tokoa manana anao. Tena havana mihitsy moa izany ianao e. Raha tsy teto ianao nanampy anay taty amin'ny hopitaly sy nanohana ara-bola sady nanatitra sakafo dia asa izay fahasahiranana nahazo anay taty. Ny fianakaviana rehetra lavitra rahateo. Tena soa fa teo ianao ka. Tsy misy isaorana re ry Tody a! Fa izay tokony nataoko ihany no nataoko. Ary efa manahoana moa izay ianao? Efa salama tsara ve? Manao rééducation isika izao ka. Ka efa kely sisa dia handeha. Mbola averiko ihany akia ny fisaorana an-dry a. Misaora ny Zanahary fa lehibe ny fitiavany. Jereo fa ireo olona niray fiara taminao dia maty daholo fa ianao irery sisa no velona. Tsy maintsy hitondra tena izany aho izao. Mahereza foana akia a. Zay fa ilaozako aloha nareo dahy a. Eny akia, dia aza adino ilay fotoanantsika rahampitso a. Tsy adinoko ka. Veloma Nesy. Veloma akia. Iza indray ary izany manampina ny masoko izany? Iza ary aho ô? Kay! Ary toa manongo! Ka tsy fantatro ianao e! Ary esory ny tanana fa sao dia kakeriko eo indray a! Ary nesy masiaka a! Ah! Hay le tody ty indray no sangisangy amiko eo! Efa ela angaha ndry no tonga teto? Ie, efa ela no teto. Humm, tena miala tsiny akia fa tena tara kely ah. Efa impiry izay ianao niala tsiny tamiko. Manao izay mahatezitra foana ianao. Zay indray ndry le mora miakatra a! Hangataka zavatra amiko indray izao efa fantatro. Ka za tsy hanaiky raha tsy. Tsy efa miteny aho. Efa fantatro e. Tody koa rangaha. Fa zao e, Nesy ô. Mahafinaritra be ahy misangy aminao ary fantatro sady ny momba anao rehetra ka. Aza miteny aloha a. Mitonia tsara sao dia tezitra mantsy ianao. Fa misy inona indray e? Teneno e! Humm, mitoky aloha aho fa tsy hampiova n'inon'inona amintsika izay zavatra ho teneniko eto. Dia mbola ho namako foana Nesy na tsy. Mba be safary teny koa ry Tojo tony! Lazao haingana ka! Zao ary e! Nesy a! Tiako ianao. Ary mandra-maty ny fitiavako anao. Tena ndry no alaiko vady e! Tody! Humm, tsy manery anao ange aho fa manan-tsafidy ianao e! Fa ny angatahako fotsiny dia aoka ianao tsy handrava ny fihavanana misy amintsika raha ohatra hoe ho tsia ny valin-teninao e! Aleo aloha hieritreritra sy handinika tsara ary aho e! Rehefa aty volana aho mamaly anao. Misaotra ry Nesy a! Mety afaka amin'ity kosa indray izany ny trosako ko! Ity mokona azonao. Oay! Ary toa be dia be izy izany? Amin'izay na voadonako aza dia misy hohanina foana ko! Mahasosotra! Ary manao ahoana ny asan-dry ao e? Mandeha tsara ka! Fa maro ireo tovovavy no tratry ny fakam-panahy satria ampiderain'ny vahiny ny volany dia lasa mivarotra ny tenany. Humm! Henjana koa izany ry Nesy. Tena mampalahelo izany e! Mampalahelo e! Dia manararaotra ny fahantran'ny Malagasy tokoa ny vahiny e! Kanefa ry zareo ihany nge no mitondra aretina eto fotsiny e. Jerenao ne Nina sy Noro e. Tena mampalahelo ahy mihitsy izy roa ireny. Zay ange no antony nisafidianako anao e. Satria boky mivelatra ho ahy ianao ary fantatro ny momba anao rehetrarehetra na hanafina aza ianao e. Nitondra sodina angaha tody? Efa fantatro fa zay ny saika teneninao teo fa saingy iny manara-morona iny koa ny masoandro mody e. Eny e. Boky mivelatra eo anatrehanao tokoa aho. Fa izany akory tsy midika hoe babonao aho. Mbola hieritreritra tsara aho. Eny ary e, ankafizo ary. Dia henoy tsara fa mamoaka feo ny voary. Dia volana ny andro. Tadidinao ve? Tena tsy adinoko tokoa rahavako a! 2 taona sahady tokoa nanaovantsika voady fa hiaraka mandrakizay isika. Ianao nanaiky fa hiara-dalana amiko ary natoky ny molotrao ny molotro. Io divolana io no vavolombelon'ny fitiavantsika. Henonao ve ny fitoboky ny onjan-dranomasina toy ny fontsika mitoboka fitia? Ary ny feom-boronkely maneno kaly takariva? Tsaroanao ve ny mozikanao niaraka taminy? Tena tsaroako tokoa fa nesy ô! Ndeha ho havaozintsika indray ny voadintsika e! Sitrako rahavako. Raiso ary ny tanako. Zao ary e! Nisy aho. Tiako loatra ianao ary vonona ny hanaja anao aho mandritry ny andro rehetra iainako. Ary tsy hivadika aminao mandrakizay aho. Ka Zanahary mahita ary ny natiora ny vavolombelona. Fa tsy hitia olona ankoatra anao intsony aho mandritry ny andro sisa iainako. Tody aho. Tiako be ianao. Ary vonona ny hanaja anao aho mandritry ny andro rehetra iainako. Ary tsy hivadika aminao mandrakizay aho ka Zanahary mahita ary ny natiora no vavolombelona. Tsy hitia olon-kafa ankoatra anao aho mandritry ny andro iainako. Nesy ô, avia eto akaikiko eto. Ndeha tsika hianiko any an-kanton'ny voary e. Feno mafy aho. Ao ary e, aa. Ndeha hiaraka hibanjina ny faravodilanitra tsika. Sambatra ary malala. Ianao ny rivotra mamelona ahy. Tena ratsy io angamba ianao tsy haiko izay hahazo ahy marina e. Mangina amin'izay fa efa eto aho ary tsy handao anao mihitsy mandra-piala ny aiko. Ary misy zavatra adinonao ange ee. Aa tsy adinoko ka. Fa manjary tsy afaka mamihina an-dry fotsiny aho raha sady mitsoka sodina. Sa tsy izany? Resinao aho. Ary tsy manaiky aho izany raha tsy horohana aho. Efa fantatro anie fa tsy maintsy hitady zavatra hafa ange ndry e! Satria anananao trosa fa tsy nitondra sodina. Ao ary e! Sady ataoko mamy be mihitsy a! Mouah! Be asa indray tsika sy Kala amin'ireto vazaha mpizaha tany ireto. Sady be dia be mihitsy ry zareo no tonga eto an. Sady lehilahy ny ankamaroany. Tena hitako mihitsy akia ireo a. Be dia be indray izao ny tovovavy miala eny amin'ny plage miaraka amin'izato fitafy manaitra ny filàn'ny vahiny izato. Tsa, manginy ry fa ndry koa nge anisany e. Tsa, nefa dia miseho manakihana ery. Fa vola no tadiavina ranona a! Aa, mody fika fotsiny izany le hoe mivarotra firavaka vita amin'ny akorandriaka. Mangina fa inona esy? Fa inona izato dinika mampitokiky anareo roa ato izato e? Momba ireto vazaha mpizaha tany ireto kia. Izany ve? Hitako ireo ka. Ary toa tsy taitra akory kia ndry nefa vola be nge izao ireo e! Mpanararaotra ny fahantran'ny Malagasy akia ireo a! Jereo fa marin-draha izao ireo tovovavy manaiky ataony kilalao. Ka ry zareo akia manam-bola a! Ireo ihany no mampisy an'izao karazana aretina rehetra izao eto amintsika akia a! Ishi aza mihambo tsy tia vazaha eo ry anona a! Ny asanao aza mpitondra fizahatany mahandehandeko. Ka le fanararaotin'ny Malagasy ange akia no tsy tiako e! Eh! Tena marina ny tenin-dry ry Nesy a! Saingy mahantra moa re tsika ka tsy maintsy mitady vola e. Iny tody fa mitady anao angamba? Ie. Andeha ki izay a. Ndao ary e, mazotoa nareo roa. Misaotra. Nareo roa koa ki a. Misy malalako. Ahoana ki chéri? Raha hariva ki ny fotoanantsika eny amoron-dranomasina, misy zavatra lazaiko amin-dry. Izany ve? Zavatra tsara izany sa ratsy? Aa, rahariva ka. Zay, rahariva kia. Tena saiky tsy andriko akia malala ny hariva henoiko ny vaovao any amin'lah. Fa vaovao tsara ve aloha sa ratsy ilay izy e? Arakarak'ilay olona mandray azy ihany no maharatsy na mahatsara azy e! Ka elah ary faly eriko. Vaovao tsara angamba izany. Eny e. Ah efa dodona ary tiako fa lazao ka! Zao ary e! Nisy io, mivaly androany ny bourse extérieure dia andeha hanao fianarana any an-dafy aho mandritry ny 2 taona. Ah! Izany ve no vaovao mahafaly anao ry Tody? Eny oa! Andray, tsy nampoiziko. Hum, izay 2 taona ve akia dia tsy andrin-dry a! Sheesh! Diso fanantenana aho e! Aa, matokia fa tsy hivadika aminao izany aho ary ianao ihany hoa ny alaiko vady. Nesy a! Mba jereo moa ahy e! Inona ary mampitomany an-dry an? Ao fa fafako ny ranomason-dry dia avia ary eto anilako eto e! Aa, aoka moa izay. Androany anie sisa ny fotoana hihaonantsika e! Rahampitso hariva aho niakatra any Antananarivo hikarakara ny taratasy rehetra. Misy fetr'andro tokony harahana manko ilay izy. Dia mety tsy tafandalo eto Mahajanga intsony aho fa dia any dia lasa. Fa maninona no nafeninao ahy fa handeha ianao nefa e? Nahoana? Aa, aoka fa marary izany ka! Sa kapokapok'olon-tiana moa? Raha sitrakao re ry malala dia aza asiana alahelo ny fandehanako fa tso-drano no angatahako aminao a! Ary aleoko maty toy izay hamitaka anao e! Tena marina? Eny oa! Haingana ary sady mamehy anah ianao no mitsoka sodina. Tsy maintsy ataonao izany satria izay no mahafaka ny alaheloko. Ao ary e! Sady tsy hainao no mitsoka sodina izany aho raha tsy afaka 2 taona indray. Hum! Isika ange afaka miresaka amin'ny Facebook foana e! Ary matoky anao aho fa hiandry ny fiverenako ianao e! Za koa afaka mandefa feon-kiranao foana. Ahe. Fihino mafy be ary aho dia tsarovy fa Nesy tsy mandao anao izany. Ary hitia anao mandrakizay. Nesy ah. Rehefa mahatsaro ahy ianao an, dia banjihiny ny faravodilanitra miaraka amin'ny alin'ny diavolana fenomanana sy ny fihetsem-pon'ny natiora. Efa nojo ny vetsontsika ka tsy ho irery ianao e. Ka tsy misy feon-tsodina koa. Sady tsy ampy anao. Tsy hanatitra anao aho rahampitso. Fa maninona kosa ka? Ka tsy tantiko ny hanao veloma anao fa tavita ny tanjona irinao dia aza adinoina fa miandry anao foana ilay malalanao aty Dago. Aa, ao anaty Facebook rehefa te hahita sy haheno feon-tsodina ianao e! Nisy koa izany ish! Fa zao aloha an, dia ataoko ny sitraponao. Sady za koa andeha hitondra vazaha any Katsepy rahampitso dia haharitra herinandro any. Hay, dia endre tsara any an! Dia ndry koa? Ie. Fa maninona ianao no mitokatokana ohatran'izao foana fa tsy mba tahaka iretsy namanao iretsy? Mbola misy zavatra tadiavinao nga? Fotoana fangalana aina mantsy izao. Mahafinaritra be ahy ianao. Hay, misaotra ary e. Fa raha mety dia avelao aloha aho hankafy ny natiora. Afaka mipetraka eto akaikinao ve aho? Izay ataonao ka, tsy maninona. Mademoiselle Ness, omeko vola ianao fa andao tsika hiaraka. Kanto loatra ianao ka babonao ny foko e. Ary aza araraotina izay gasy na mahantra aza e! Ary aza mikasikasika ahy ianao. Kay! Fa nahoana no mametaka ahy ianao? Manao izay hahatezitra ahy ianao an! Ary rehefa tsy azo ifanarahana dia an-terisetra izany. Vonjeo! Vonjeo e! Tsisy haheno anao izany io e! Ho aiza anefa e? Vonjeo e! Aza rovitina ny akanjoko! Vonjeo! Aoka hoa! Hey! Vonjeo! Any aika any moa ka! Omeko vola ange ianao e! Tsy mila an'izany aho rangahy ty a! Mila ianao! Na handray na tsy handray ianao dia efa misy zavatra hafa omeko anao. Raiso ihany aloha ny vola e! Tsy mila izay volanao aho e! Ornoro a! Mba heno indrindra ve ry ty ny vaovao mahoraka eto an-tanàna? Fa misy inona e? Kala koa ve tsy ilazana zavatra e? Ohatray, fa misy inona hoa? Lazain'ny olona fa nitondra sida ange ki hono ireny vazaha ireny e! Ahoana tsara? Kitso loza ve izany ki? Marina ange ki izany e! Aa! Tena aleo ki izany tsika handeha hanao fitiliana raha izany a! Hum! Ary nesy ve hoa tsy tsikaritry ndry hoe ohatran'ny lasa mahia kely e? Sady tsy dia mivoaka ny tranony intsony. Izany ve? Fa maninona ary iny sipa iny? Hum! Mety hoe malahelo an'i Tody angamba ki izy mahatonga an'izany ko! Hum! Tsy haiko aloha e! Fa nareo ve tsy efa mifampiresaka amin'ny finday sy facebook foana e? Hum, ka tsy ampy azy angamba izany ko. Asa akia. Tena mila mankany amin'ny dokotera aho. Tsy haiko fa tena reraka be foana nefa dia Tsy dia misy asa ataoko akory ange e. Fa maninona ary aho? Fa inona akia ty mahavariana an-dry ato a? Za efa ela be nge no nandondona e. Tsy henon-dry akory dia aleoko tonga dia niditra. Hay ve Noro e? Salama ve kiry nenitoa any? Hum, salama izy fa ndry hono no tsy dia mba mandalo mihitsy mijery azy ko. Tsy hita akia. Be asa e. Fa maninona hoa ndry ry Nesy no ohatran'ny lasa mihena be sady jereo nge ndry fa hatsatra be mihitsy e. Marary nga ndry? Sady amin'izay mbola eto am-pandriana foana nefa jereo fa efa amin'ny 10 atoandro izao a. Hum, tena tsy haiko intsony akia izay mahazo ahy. Hum. Ary sao dia mba bevoka ary ndry io? Hum, ndao ndry ho entiko any amin'ny dokotera. Aza mirediredy eo ndry ka! Iza no habevoka eo? Asaoko. Tody ary tsy entiko. Ary sao dia le za vahaolan'le vazaha tsy manjary iny ary nahabevoka sanatria. Nefa aa ka! Tsy bevoka satria za ary mbola tonga fotoana vao haingana ko. Neso hoa! Miomàna ry dia andao hiaraka amiko. Sady handeha hijery ny valin'ny analyse nataoko ihany koa tsika. Analyse? Analyse-na inona akia? Analyse-na sida akia. An? Satria nitondra aretina teto hono ny ankamaroan'ireny vazaha ireny. An, fantatr'ndry ihany nge fa zany ny fivelomako e. Maninona tsara hoe ry Noro? Zany e! Nitondra sida hoe ireny? Andre, fa inona koa ary ty mahataitra an'i Nesy amin'izany e? Ka mahagaga ahy indray izany ko. Dia ho sanatria ve ka voan'io aretina io koa aho e? Fa inona ihany ary ty mahalasa vinany an-dry ity? Ndry hendry be io koa ve dia eo eo ho tratran'izany sida izany fa inona ary ity? Ndao ary e! Dia manomboka izao dia mba miovà amin'izay na ho negatif na ho positif akia ny valiny a! Allô? Fa maninona hoa Nesy no toa tsy niantso ahy mihitsy tato ho ato e? Tsy maninona aho fa reraka kely fotsiny dia matory aloha. Hum, fantatro tsara anie ianao e. Misy zavatra mahazo anao angaha any an? Efa hoe tsy misy hoa. Tapahako ianao fa manao izay mahasosotra ahy fotsiny. Nesy a! Ka andefaso sarin-dry ary aloha za zao e! Maninona tsara hoe ry Tody? Ka hijereko an'izany hoe tsy maninona izany ka! Efa hoe tsy maninona aho fa ianao koa izany. Hay! Na ny androany aza ve ki tsy tadidin-dry akory? Tadidiko tsara, saingy tsy afaka ny hifamehana akory tsika. Hitan-dry izany? Misy mahazo an-dry mihitsy hoa any. Inona izao no mampitomany an-dry amin'izany ka, han? Malahelo anao aho. Dia malahelo ny fitiavantsika koa. Tsy azoko. Za nge efa hody amin'ny herinandro dia tsenain dry aho e. Aty aho no mitondra ny akanjo mariazintsika roa. Nesy a! Fa toa mitomany aho ndry fa misy inona a? Tena tia anao tanteraka aho. Nefa tsy afaky ny. Maninona tsara ry Nesy? Oadray, ary tapaka koa ity. Lany nga ny crédit-ko. Nefa tsy afaky ny hiaraka tsika ry Tody a. Nivaly androany ny analyse nataoko dia mitondra ny tsimokaretina sida. Indrisy mantsy. Ah, Nesy ah! Alaivo eo amin'ny aéroport aho fa ho avy rafakapitso an! Izany ve? Faly be aho ary ho avy hitsena ny malalako aho. Ie, dia tandremo sao tara an! Efa aty ny robe marian-dry dia ataoko surprise ny paoziny. Izany? Ie. Hiala aty androany alina aho dia hamonjy anao any. Tsofy ny sodinao fa izay no hitsenanao ahy eo amin'ny toerana lasainao hiandrasako anao. Eny akia, fa ohatran'ny toa mitomany indray nge ndry izany ry Malala e! Efa ora ange hoa sisa no isaina dia ho tonga tody kely e! Inona ary ity? Te hamehana anao mafy be aho izany ry Tody a! Tiako, tena tiako ianao. Saingy tsy afaky ny. Tsy afaky ny haninona indray e! Inona no tianao tenenina? Oadray! Ohatran'ny tapaka indray koa ity. Aa! Nefa ohatran'ny crédit betsaka ange no nampidiriko teo e! Aa! Aleo mihitsy verenana antsoina ka. Oadray! Ary toa tsisy mandray intsony. Fa misy inona ary e? Tsy afaky ny hiaraka tsika ry Tody a! Tsy sahy hiteny aminao aho fa na za koa aza tsy hitako sy anariako ny tenako. Malahelo anao aho ary tsy te hanao izay hampijaly anao. Mifona ry Tody a! Tsy vitako. Tsy sahako ny hilaza ny marina aminao. Aleo aho eto ny hiandry azy. Tsy hiala eto aho raha tsy maneno ny sodiny. Hijery azy farany aho dia handeha. Handeha tsy ho hitany intsony fa taratasy sisa no apetrako ho azy. Ary io Tsiky, io koa izany no mamany. Mbola tsy sitrana tanteraka ny tongotr'i Tsiky matoa mbola mitondra tehina izy. Andraso, hiafina eto aho. Iny tody ry Neny a! Eny tokoa, ha, ny zanako. Tonga ny zanako ry Tsika. Tonga i Tody kely tsika. Ry, ry Neny sy ny zandriko marina. Aa, mino aho fa eny akaiky Neny nisy ka. Aleo to dia tsofiko amin'izay ny sodina ho henony. Eh, iny Tody. Mangoritsina ny any anatiko any. Mangovitra ahy izany. Te hanantona azy aho. Te hantoraka eny an-tratrany. Ary te hanoroka azy ihany koa. Nefa tsy afaky ny hiseho anatrehany akory. Indrisy. Ary inona ity ataon-dry Neny? Ary toa mitsoka sodina. Fa io ve adala e? Jerena efa any aminy daholo ny mason'ny olona e. Mahamenatr'olona. Sady jereo ity izy fa mierikerika ohatran'ny mitady olona izany. Za koa ara mba gaga ko. Sa ve mety tsy hitany isika e? Antsoy ry Tsika a! Tsy hitany angamba Tsika ka andana antsoy mihitsy. Nisy a! Aiza ianao e? Neny sy Tsiky? Tody! Tody! Efa eto izay fa za mierikerika. Neny sy Tsiky marina. Tonga soa ny zanako e! Dia arahabaina tafita soa tamin'ny fianarana e! Arahabaina ry Da a! Misaotra akia dia ndry koa manaraha ny diako a! Ho aiza amin'ity mitondra tehana ity letsy a! Aa, rehefa sitrana tsara ndry dia hiverina amin'ny taloha ihany io e! Dia tsy mitondra tehana intsony ndry. Ary nga hoa Nesy tsy niaraka taminareo e an? Za ange efa 2 volana zay no taty amin'i Neny foana e! Vacances mantsy zay zao. Nefa anie izy nilaza fa hoe ho avy aty hitsena ahy e! Raha teo izy tsy maintsy niaraka taminay teto foana fa mety tsy nankaty ngamba izy. Fa iza aloha ity Nesy rankizy a? Ah, izy ilay olona nolazaiko an'i Neny e! Hay! Nanampy an'i Tsiky tamin'ireny fahavoazan'i Tsiky ireny. Ary izy ihany koa ny vinanton'i Neny atsy ho atsy. Ah! Te hahita azy aho na dia hisaotra azy fotsiny ihany aza noho ny hatsaram-panahy nananany ko. Eto aty izy ho jereko e! Ary inona koa izao ilay nataonao teo? Mahamenatr'olona mihitsy. Fa za naninona? Le nitsoka sodina teo ko! Variana ny olona mijery anao. Raha somary nalotoloto ny fitafianao an, tena nanipazan'ny olona vola teo angambany. Zay kosa ko! Ianao ity ry Tsiky dia maty kaiky mihitsy ka! Olona manam-pahaizana avy any an-dafy ve lazainao fa mpangataka e? Ankafizin'i Nesy ry Reny ny mozika dia nangataka an'iny izy mba ho famantarana ny fahatongavako a! Nefa kay izy tsy tonga taty akory. Asa naninona ary re izy e? Izy anefa tsy mba mamitaka an'izany ange e! Aa ary andao amin'izay handeha fa tsy ilaozan'lah mitodika atsy mitodika ary eo fotsiny. Nesy izany tsy ho avy eo intsony. Hum, andao ary e! Lasa izy fa tsy nahita ahy. Veloma ry Tody a! Veloma mandrakizay. Handeha Nesy. Handeha tsy ho hitanao intsony. Tiako foana ianao ary mandrakizay. Ary toa tsy be teny hoa Tody fa maninona? Ohatran'ny tsy dia faly izany ianao. Fa naninona ary Nesy e? Nilaza ny ho tonga izy nefa manina izy no tsy tonga? Tody be marenina a! Aa, avelao izy fa mbola reraka re ry Tsiky a! Aa, maninona ary Neny e? Fa inona hoa ty mahavariana anao e? Ana dia mivoatra be sady Antananarivo. Asa izay raha manao ahoana koa ny any Mahajanga any. Ary any koa moa Nesy malalako e! Malahelo an'i Nesy indray izao io dia mahatsiaro an'i Mahajanga. Tena tsy maintsy maka ny faran'izay haingana aho fa te hahita an'i Nesiko. Tsy mandeha any ialahy raha tsy vita ny fety fandraisana an'ilay aty izay efa nomaninay fianakaviana ko. Aza mbola maika ny ho any izany loha. Dia tsy afaka mandeha any aho izany raha tsy afaka herinandro any an? Aa, dia eto aty izaho vinatiko izany no jereko e! Eny ry Neny a! Gaga angamba izy mianaka tamin'ny fihetsika nataoko ireny ka. Mety lazainy fa adala satria tsy niarahaba azy ireo. Avy hatrany dia nisodina ny tsofiko. Nihanahana teo fotsiny zareo nijery an'i Todika tasy sy nijery tarehy fa tsy nahita an'i Nesy mihitsy. Eny e, any heriko dia nody tamin'ny alahelo nanaraka azy mianaka. Tena tsy andriko ny izay hahatongavana any Mahajanga nefa Neny tsy manaiky raha tsy miaraka aminy mandritry ny herinandro eto Antananarivo izay sy Tsiky. Raha ny marina moa dia i Tsiky no mahafantatra ny fiarahanay sy Nesy fa i Neny mbola tsy mahalala e! Sady Neny koa ary moa mbola tsy hitany ko! Fa handeha ho aiza koa ty Nesy no manomana entana? Sa handeha hitondra mpizaha tany indray? Andeha hody any aminay aho fa leo ny miaina eto. O ry Nesy a! Fa misy inona ny andeha hody ndry e? Sady efa niaraka tany amin'ny dokotera ange tsika roa nefa jereo ty ndry fa ohatran'ny vao maika reraka be. Hum, lazao ahy ny mahazo an-dry. Rahavavin-dry nge za e. Aza misisika hahalala izay mahazo ahy ndry. Ovay amin'izay ny famindra. Aza manohy io asa fivarotan-tena io intsony. Ary misaora ny Zanahary rehefa tsy voan'ny aretina ratsy nandripaka ny tovovavy maro eto Majanga ndry io. Hum, efa niova akia za a. Sady efa hanambady koa ary ako. Ay, tsara kosa izany ko. Dia ndre tsara amin'izay manomboka izao. Dia arovy ny Malagasy amin'ireto vazaha manararaotra ny fahatrantsika ireto. Indrindra ny tanora sy ny tovovavy ireto. Hum. Eo akia mba omeo an'i Tody ity taratasy ity fa andeha aho. Nisy a! Fa misy inona akia? Mazava angamba ny teniko teo ry Noro a! Ataovy izay nolazaiko tamin-dry. Izay fa veloma. Ô ry Nesy a! Andraso aloha e! Dia teneno koa ny Nana aman-dry iny mba ho modely tsara ho an'ny zanany vavy. Izay fa veloma ndry. Ô ry Nesy a! Dia sanatria ve ka voan'ny sida koa ndry io e? Eny akia. Izay no marina. Tsy fidiny ho ahy akia. Izany ve ry Nesy? Izay no mahatonga ahy mananatra. Toy izao akia ny nanjo ahy. Nenana amin'iza na amin'iza izany. Andray akia ry Nesy. Tena tsy nampoiziko. Maninona anefa raha toriana any izany olona izany e? Efa lasa izy ary tsy hiverina eto intsony. Fa ny ady ho fiarovana ny zatovovavy malagasy amin'ny tourisme sexuel no ilofosana. Izay fa andeha. Velomy ndry. Velomy Nesy. Aza matahotra akia fa ho tanterahanay ny hafatry ndry a. Ary aoka akia izay an-dranomaso a. Aoka izay. Fa efa tamin'ny herinandro tany aho no tonga tany Antananarivo e. Ay! Dia tongava any an-trano maka voan-dalana. Fa hono hoa, fa mba lasa aiza Nesy e? Hein? Hum, Nesy izany efa lasa ary tsy hiverina intsony an. Fa nisy inona akia? Hein? Fa lasa dia lasa aiza koa? Lasa nandeha nody any amin'ny ray am-. Tsy hay hoe inona ny aretina tena nahazo azy. Fa. Nefa omaly anie izay mbola nifampiantso e! Dia gaga hoe fa naninona nanafina an'izany tamiko izany izy ka. Hum, ndana aloha miresaka amin'i Noro rahavaviny e, misy taratasy ho anao any aminy any. Hay! Ah, lasa ary aloha e! Oay! I Toty marina? Ah, manahoana ndry? Manahoana Toty? Ah, fa naninona Nesy? Antsoina ny findainy tsy mandeha intsony nanomboka androany fa misy inona akia? Ary inona izany taratasy napetrany aty izany? Mipetraha aloha e. Mhm. Dia ity. Ity ny taratasy napetrany tamiko dia vakio. Fa toa mitomany ianao ka, fa misy inona? Hum? Vakio fotsiny ry Tody a. Eny e. Malahelo an'i Nesy aho. Aleo sokafako ary aloha ity taratasin'i Nesy ity e. Mamangy sy mirary soa anao ny tenako. Mino aho fa salama tsara ianao. Ary eto am-piandohana dia miarahaba anao aho fa vita soamatsara ny fianaranao. Ary mirary soa anao be dia be. Isaorako ianao mbola nitia ahy. Ary izaho koa tena tia anao amin'ny foko manontolo. Saingy tsy afaka ny hiara-dalana aminao intsony satria voan'ny sida. Ary efa kely sisa ny andro iainako. Maninona tsara hoe e? Dia sahanao ve ny nanitsakitsaka ahy ry Nesy? Nanao fitondran-tena maloto. Tsy nampoiziko ry Nesy. Aoka aloha ry Tolika. Tohizo aloha ny famakianao ny taratasiny e. Aza mitady ahy intsony ianao fa tsy mendrika anao aho. Fa ny hanafarako anao dia ity. Arovy ny vehivavy eto amin'ny nosintsika fa sipan'ireto mpizahatany ireto noho ny fahantrana. Ny azy ireo safidy satria mahazo vola be fa ny ahy kosa tamin-kerisetra nahazoako ny aretina sida. Mety hanome tsiny ahy ianao. Hihevitra ahy ho toy ny vehivavy janga mihitsy aza. Saingy tsoriko aminao fa tsy mbola nitia afa-tsy ianao ny foko. Fa ny mpisobatra no betsaka. Manaintaina ny tenako. Tsy zakako ny aretiko ary efa kely ny aiko. Mety efa vatana mangatsiaka sisa no hitanao aty. Nandeha nody aty amin'i Dada sy Neny aho. Izay fahavelom-tody ary veloma mandrakizay. Tohizo ny fiainanao dia mitsodrano anao aho mba hahita ilay tena mendrika anao. Tody aho. Tena tia anao aho. Ary miandry anao any ankoatra. Raha vao maharay ity taratasy ity ianao dia tongava aty aminay dia ento ilay akanjo mariazy novidianao. Dia iny ampanaovina ahy ho mariky ny fitiavako anao tsy mivadika. Dia tsofy ny sodinao ho henoko farany rehefa tonga aty ianao. Veloma mandrakizay. Andray ry ry Nesy. Oka re izay ry Tody a. Mahereza ianao. Ary henoy fa ohatran'izao ny zava-nisy. Ny zava-nisy tena tsy nampoiziko e. Nisy aza mbola mandeha aloha fa andraso ahy e. Tsy manome tsiny anao aho ary voady efa nifanekena ny antsika ny hoe Tsy hitia afa-tsy ianao ny foko mandrakizay. Hanaraka anao ary Nesy a. Aiza re no misy ianao e? Aiza? Ok izay Tody a. Ok izay. Ento any amin'i Nesy aho zao dia izao ihany. Sao dia mba ho tratrako ny fahavelomany. Eny hoa, aroaka aloha izay e. Allô? Maty hoe Nesy? Ha? Ho avy ihany izahay. Tody a. Maninona? Maty ny malalako. Izany. Indrisy e! Aiza re ny tany alehako marina? Aiza? Sempotra ary tsy avy mianara tsy misy anao Nesy a! Nesy malalako! Aoka re izay ry Tody a! Nesy a! Aoka izay re! Mba malahelo koa fa tsy afa-manoatra isika. Samia mahereza e! Ah, Noro a, ho vitako ve na tanteraka ny hafany? Ah, tena tsy ho vitako ka. Aleoko maty e. Tsy te hiaina intsony aho marina. Mitonia aloha ianao fa inona ary ity e? Izao a, alaivo ilay robe de mariée saika omenao azy dia ndao. Aza donoina ny sodinao fa hafatry ny maty tsy maintsy tanterahanao iny. Tena tsy vitako a, tsy vitako, marina e. Inona ary ity mandohalika ity e? Tsy vitako e. Mitsangana ianao dia andao ka. Tena malemy aho e. Tena tsy mahazaka ny tenako aho zany. Aiza ve dia vatana mangatsiaka ve sisa no vataniko e. Tena kely ny aiko marina e. Tsy hijery an'ilay malalanao farany izany ianao. Tody a. Misikina herin-tsaina dia andao e. Aiza ny tany alehako e? Aiza fa sefotra raha tsy misy anao aho e. Nisy malalako ah. Eny, ho tanterahako ny hafatrao. Izay aina kely ato anatiko no angoniko dia ho hankany aminao aho. Andao ary e. Dia ok izay tody a. Tsy vitako. Ao fatantanako ianao e. Ndao. Nisy malalako. Tonga te ho faty akaikinao ahy. Alaivo ary Nesy a. Hanaraka anao ahy e. Tena tiany tokoa Nesy. Jereo fa tena mandady izy satria tsy mahazaka tena intsony vao tonga teny amin'izy sady mitsoka sodina no mitomany. Oay, ary toa tsy miteny intsony. Fa maninona ary? Ah, aleo hoe jerena. Ah, vonjeo reto fatorany tody ah. Ao, koseho ny tanany sy ny tongony haingana. Haingana nareo e. Tena torany ity. Tena tsy mety velona ity fa antsoy ny dokotera ry Noro a. Ie, ao fa antsoko ny dokotera ary e. Dia io akanjo mariazy io kia mba ampanaovy an'i Nesy fa hafatra napetrany izay ka tsy maintsy tanterahana. Io fa nantsiary izy ka. Izay kosako. Tody a. Sotroy aloha ity rano ity. Misaotra. Maty ny malalako. Lozany aho. Efa vatana mangatsiaka sisa ny fihiniko. Nesy a. Aza matahotra fa ataoko ny fananganana an'ilay fikambanana mamolavola ny zatovovavy ho olom-banona e. Tiako ianao ry Nesy a. Ary tsy tia olon-kafa ankoatra anao aho mandritry ny andro iainako. Mangalà aloha aina tsara ianao Tody a. Jereo nge Nesy fa io nampanovina azy io ilay robe de mariée e. Efa nikikisan'ny aretina izy ka lasa taolana von'ny hoditra sisa nefa tsy ravan'izay ilay endrika nanintona ahy fahiny e. Ohatry ny henoko antsofoka foana ilay fitongony amiko matetika hoe. Za zany tsy hanaiky raha tsy. Oka re izay ry Tody a! Marary eo ange ianao e! Indrisy fa tsy tody ny lakanay e! Tsy tanteraka ny fikasanay hitondra ny fitiavanay eo anatrehan'Andriamanitra. Mampalahelo ahy ilay vatana mangatsiaka misalotra voaly fotsy fahadiovana izay nosiparan'ny ratsy fanahy tia setrasetra. Mahaontsa ny foko ny mieritreritra azy nefa ho aiza moa ahy e? Hum? Anatra ho antsika akia izao mahazo an'i Nesy izao ry Nina a! Ajanony amin'izay ity fanaovana fitondran-tena maloto ity. Zara aza akia tsika tsy voan'ny sida a! Mbola niangaran'Andriamanitra tsika ka nomeny fotoana hanovana toetra. Marina mihitsy akia izany a! Matokisa ndry aho fa hiova a! Ary ho modely ho an'iny zanako vavy kely iny aho manomboka izao. Ary vonona hanampy an'i Tody amin'ny fananganana an'ilay fikambanana koa aho e. Izaho koa akia vonona hanampy azy a! Tena tokam-po akia Tody a! Tena tiany io rahavaviko io. Tompoko vavy Nesy izao ity Tody any an-danitra fa isika mampieritreritra. Ho tody ve ny lakantsika? Manakoako loatra, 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 manakoako.